Hava-tiana. Ireo manome aina ny tantara, Solofo, Mbola, i Aina ary Sahondra. Mamo ô! Oh. Tsy mangina ve ianao raha handeha izaho izao? Tsy mangina ahoana moa e? Ka hitanao, izaho izao hilahatra any amin'ny banky dia mety alindalina vao tonga. Dia mangina irery eto anie Mamy e. Fa firy moa androany? Angaha tsy fantatrao? Efa faran'ny volana ange androany e. Hay moa! Ie. Hay kosa ko. Sady zoma androany a, zoma magnifique. Sao dia mba tsy any amin'ny banky kosa ny alehan'i Donia e? Aiza kosa moa e? Na izany ary aza dia alina loatra fa za anie tena marary e. Eny e, hiezaka ny ho tonga aloha mama. Avy any am-piasana izany ialahy vao mandeha maka Ie. vola? Dia inona ny entiko amin'i mama? Tsy inona moa fa hitondray jus kely ary aho e, izay izao no ohatran'ny mba metimety amin'ny vavako. Dia ampiako pizza zany a! Vao mainka mety ko, inona moa ny olana? Dia aza malahelo moa mamy e! Tsy malahelo aho Donia ao fa tsy mangina izany aho moa fa mandehana miasa e! Eny ary, aloha bisous mama. Ay, ao ary e! Zay zany dia mazotoa zanako a! Ie. Eh, dia misaotra anao Andriamanitra fa nomenao an'iny zaza hendry iny. Izany tokoa ny hoe mody ventiny ny rano nantsakaina. Nana be ianao ity dia ireny ny vokany. Tsy maty antoka sady tsy very vola. Mba maromaroa ny tanora ohatr'ireny fa tena ho tafita ihany ity firenena ity raha ohatr'izany daholo ny ataon'ny ankizy. Tena tia manampy ray aman-dreny. Manam-pitiavana. Ao aminy daholo mihitsy ny lafy tsara e. Atao miverina ianao, nga misy adino? Adino ny carte-ko mama. Oadray. Aiza tokoa moa nanavoaka anazy izay? Toa ny zava-dehibe indray ny adino ry Donia. Aiza moa izay? Ay, ireny mbola ireny ambony canapé irery mama. Faty alevina indray rangaha ny adinoko. Za dia gaga anao mihitsy. Raharaha ihany ity mamaika ity ka. Ndao fa sao dia tara e. Eny mama. Zay. Eny ary. Lasa. Mazotoa a. Eo. Tena alina loatra indray ianao androany Donia ka. Ka naninona? Ka tsy fidiny aminà ange ilay izy mamy e. Filaharana be. Hum, izany tena olona ange izany e. Fa angaha tsy efa ohatr'izany foana moa ireny isan'andro ireny ka? Tena nahagaga fa tena tamin'ity volana ity tena be dia be ka. Za tato efa mitaintaina ohatr'ireny ireny hoe aiza ihany ary aho. Niantso anao teo ohatran'ny tsy nandray ianao. Tsy haiko hoe tsy hitanao ve? Mety tsy mety tsy henoko Tena saika. marina tsy mitaintaina dobodoboka ny foko tato hoe nisy nanendaka andry izay olona Ah. mitondra vola ianao. Aza matahotra mamy fa za koa misy namako miaraka aminay e. Hum, ka na izany ary koa indraindray ny namana ihany no mamadika. Ah, aza manana ahiahy moa ka. Efa tonga aho izao ah. Dia ity ny an'i mama. Misaotra betsaka letsy e. Hum. Ohatrinona ity? 200. Hamelana daholo nga? Ka ianao mitazona ny volako. Hay, tsy maninona ary e. Ie, dia rehefa mila vola aho dia mankany aminao ka. Ie, raha mbola misy. Ity izao angalana ny hofan-trano sy ny jirama indray dia efa hain'lah ihany e. Ity ny tsitsitsitsika eto. Dia tehirizo tsara moa mama a. Dia ndao hisakafo ary e. Fa niandry an'lah fotsiny aho tsy haiko izay raha mangatsiaka indray ilay laoka ao. Fa mama angaha mbola tsy nisakafo? Hum, miandry anao ako. Aza mampijaly tena toy izany moa ka! Mampijaly tena ahoana e? Ka tsy vitako izany misakafo irery Ka izany. efa amin'ny valo sasany alina ange izao e! Tsy tsy maninona izany e! Zany tsy efa mangatsiaka ve zany ny vary? Vary efa nofonosako tsara fa le laoka no mety mangatsiatsiaka fa tsy maninona iny. Ka mama anie marary e. Tsy maninona hoa zany fa rehefa noana ve tsy hihinana e. Efa saika hihinana mihitsy aho elah le niditra teo iny. Tonga dia minana moa fa aza manao an'izany ka. Ka aza manao tara mihitsy izany raha ohatra ka izay no tian'i Eny e, ny fiainana ange misy fotoana mety ho tara mety tsy ho tara e. Fa minana foana fa. Eny e. Fahalemenan-drery koa anie manahirana ry Donia e. Marina aloha izany e. Raha mba izay manko izao mba efa nanam-binanto aho a. Dia mba izay roa miara-mihinana dia ianao mihinan-drery. Lasa lavitra koa ny eritreritr'i mama izany ka. Lasa lavitra ahoana e? Vinanto. Tsy azoko mihitsy Donia ity. Tsy efa fotoanany ve izao e? Eny e, raha amin'ny taonako izao aloha mety efa antonony e. Ka sao dia taraiko ko. Izay no anaitairako anao fa anao ohatran'ny tsy taitra mihitsy. Lehilahy tsy boky herintaona ry mama. Izay aloha dia marina kanefa na izany ary le mba ho namako ato an-trano mihitsy e. Ohatran'ny hoe izao dia mandeha ianao maraina dia alina vao mody dia eto aho. Dia raha sendra tena ireny ary aho izany mbola tsy tena hoe marary mafy fa mbola afaka manao mikarakara sy ny sisa. Fa raha izany hoe tena tsy tafahetsika dia angamba dia sahirana ihany tsika mianaka. Dia hono ary mama. Hum. Efa misy ve hono any? Za indray ve ny anontanian'lah an'izany? Ah, iza no mahalalako? Raha ohatra ka tian'lah ilay tiako dia efa misy any. Iza ary? Saholy. Maninona e? Tsy nampoiziko indray iny ka. Hitako tsara tarehy kely iny sady ohatran'ny mba mahalala fomba kely. Ie, sady izy atao môtimôtina zay Sady ireny izao no mifankahazo tsara amintsika ny ray aman-dreniny. Eny e, ao fa misy hodinihana izany ka. Dinihana ahoana indray e? Aiza kosa manko tonga dia roboka kosa Raha tsy moa. sahy hiresaka aminy ialahy dia ampiako. Dia lazainy fa mataho-bavy indray amin'izany ko. Hay! Dia ahoana? Ohatra misalasala kely aho mama a. Hitako tamin'izy ilay nanampy antsika tamin'ny ry manko tena ohatran'ny mety amiko aky kely ity. Tena marina e. Nefa za tamin'iny ohatran'ny mbola tsy nieritreritra mihitsy a. Ka miteny lahy hoe misy fotoanany daholo ny zavatra rehetra ko. Sao dia efa fotoana tokony mba hisokasokafan'ny maso amin'izay izao. Eny ary e! Rehefa izay moa no tian'i mama dia tsy maninona ka. Tapaho letsy ny hevitra. Za mahita hoe efa tena fotoanany angamba izao. Tsy nampoiziko hoe iny mihitsy ny mamanao. Fa maninona ry Vero? Ohatry ny hafahafako. Aiza ve ko dinihany ambony ambany ery aho teo? Ka fomban-javatra ange izany e! Toko nareo vao sambany nihaona. Fomban'olona ny mandinika ambony ambany. Na izany aza ry se a! Sady tadidio tsara fa izany hoe ho vinanto izany anie Tsy maintsy hoe mba dinihina tsara ilay izy e. Fa aza atao mahakivy izany. Ohatry ny hafahafa ka. Hum, mamana iny nge tena tsotra be mihitsy e. Sady tsara fanahy be iny. Iza no mahalalako? Ah, ndray kosa ry Vero. Tsara fanahy be iny e. Milamina tsara anao miaraka amin'iny. Hum, ho hita eo ihany aloha e. Fa ahoana izany tena fanapahan-kevitrao e? Ho hita ahoana tahaka ny inona ary izany? Hum? Ho hita eo ihany raha hiroso aho na hihemotra ko. Ao ry Vero a. Tena vonona ny hanambady anà marina ve ianao sa ahoana? Hum? Asa. Ka ilay fomba famalianao azy ohatran'ny hafahafa be, hoe hita eo eo. Hum? Tsy azoko mihitsy ianao ka. Sy, avelao aloha izany ho any ka. Omeo vola any aminao any aho aloha. Atao inona? Ka misy vola ilaiko maika be izay. Atao inona hoa izany? Sy, fiainam-behivavy re izany a! Tsy voatery ho fantatrao. Omeo vola fotsiny aho aloha. Dia hifanafina ve izany ry Vero? Aa, fantatrao ihany izy amin'ny manaraka. Dia ohatrinona izany ilainao? Sy ataovy misimisy fotsiny e! Ty misy arivo. Inona koa ny dikan'izay arivo? Mahavita anao frais aller retour iny ko. Mba ataovy matotra ry Donné fa aza manany ihany ohatran'io a! Ha! Za miresaka aminao zao nge tena matotra be mihitsy e. 20 no ilaiko ka. 20? Ie. Tsy misy an'izany aty Vero a. Sh! Lehilahy ohatr'izao koa ve nareo dia tsy hanam-bola e? Eny fa angaha voatery tsy maintsy misy vola 20 foana moa? Sady nga moa nareo izao tsy vao nandray vola? Eny e. Efa nandray karama zay fa misy lalany ny volako. Hum, eo aho aloha. Tena ilaiko maika izany fa tsy tsy vazivazy anie izany e. Tsy efa mazava be ny teniko taminao teo fa tsisy vola hoa aty. Eii, ty koa toa lehilahy tsisy vola akory. Izany ve ianao mba milaza hampiadana anà? 20 ara tsy ananana. Fa hatraiza ny vavanao ry Vero? Mba asio fanajana ihany fa tsika anie olona hivady e! Dia vao hanomboka ve dia izaho sahady ny toetranao? Ka ianao ary izany laza tsy manam-bola sahady nefa mbola vao zaoko maika fa raha hiditra ao amin'ny tokantrano dia inona fotsiny? Dia vola ve nanaovanao anà hitsaratsaranao anà fotsiny amin'izany? Ka ny vola no hozatry ny fiainana ry Donné a! Eny e, misy fahamarinana izany fa zao mba asiana ihany koa ange le hoe fitantanana mba tokony ho izy e. Fa tsy hoe ze ze zavatra tadiavinao dia tsy maintsy ekena daholo. Eny e, za angamba na hoe moa hoe tsy maintsy ekena fa zavatra ilaiko hoa zany, efa niteny aminao aho teo. Eny e, manaraka zany fa ny androany aloha zany an dia tsy misy. Mazava be angamba izay teniko izay. Tsy azoko mihitsy ianao ity. Isak'izay mila vola any aminao aho dia milaza fa tsy manana foana ianao. Ka efa miteny anao ange izaho e! Tsika mitsinjonoa avy dia alaina fitantanana ilay vola. Hum. Leo be mihitsy ny ahy Donné a. Tsy mba mahazo fahafaham-po mihitsy aho isaky ny misy zavatra ilaiko any aminao. Eny e. Hatreto aloha izany mbola tsy mahazo fahafapo ianao fa any aoriana kely any a, ho hitanao ange izany fitantanana izany e, fa tena hiadana ianao. Kay mbola tsy vita ny lamban-dry? Mbola be da be ireo. Andriakaky ô! Dia ahoana akia izany? Fa saika ahoana kay? Tsy izany mantsy akia fa efa tena taraiky be izao tokony handeha hiantsena amin'izay e! Sakafo atoandro ity tsisy tokotaniny. Dia ireto nefa izao mbola be da be dia ahoana? Sao dia afaka ajanona kely aloha dia ohatra hoe mba miantsena vetivety ndry dia atokona vetivety ny sakafo dia atao milamina eo io rehefa avy eo. Aleo ary aloha kobaniko ireto efa vita ireto e. Sao dia taraiky kia? Tena efa folo aho izao. Ka manjary lasa manga anaty fotsiny ange Sady ny ireto e. laoka neritreretiko izao mety elaela vao masaka saika atao tsaramaso sy hen'omby. Ireto koa lamba ilaina maika be dia raha vao ohatra ka tsy vita izao dia tsy maina indray. Mandalova ao amiko ao ary rehefa avy eo dia mba somary atao haingankaingana io e. Eny ary e. Aa. E be famaliana kely tsy. Efa za zao ve rangaha maniraka azy dia mbola zany ihany no valiny. Mijaly mihitsy angamba Donia hanaovana io azy. Vehivavy mihaingitraingitra ohatr'ireny koa moa ny alaina vady. Izao mahita raharaha. Vita ilay lamba fa aiza amin'izay ilay vola? Ity ary e. Dia inona no vidiana? Ataovy hen'omby fefy ankia, ataovy an'ilay matavy tsara a. Dia tsaramaso ataovy antsasany. Fa tsy andrahoina daholo izay a. Ie. Ny antsasak'ilay tsaramaso ihany no andrahoina. Dia asivo poireau kely kia dia mitondrà salady kely koa. Fa ohatran'ny lany anie ny saribao antsika. Aiza koa e? Ie. Ohatran'ny vovovovy ny sisa ao. Sy nga misy vola intsony aty fa maninona raha ataovy kitay indray aloha? Kitay ohatra mbola misy ao tokontany ao. Hay, vao hikapa kitay indray ve? Ka inona ary ny ataoko eo? Sa ndry manam-bola hividianana charbon aloha? Tsisy aty. Ka ilay izy bolongany be dia vao hokapana indray izany ireo. Tsy maintsy izay ary ko andrahoina amin'inona ary? Za tsy Ary manam-bola. maninona aloha raha atao laoka hafa izany e? Ka zay no nafaran'ny données-ko. Dia ahoana izany? Ndana moa e! Ataovy avy kitay vetivetika io ary ny vao mainka mora masaka. Raha vao ela be any an-tsena any ry dia mainka io tsy mety. Ary raha tonga dia aretinareo ny hafa e! Hay koa akia nisy an'izany a! Manjary lany eo fotsiny indray ny kitay kely io. Tonga dia hafanana aloha ny rano. Ndana moa aloha e, ohatr'izay tafaverina. Seny ary e! Ah! Lohan'olona koa izany e! Ohatran'ireny mpiasa ireny no andraisany anao. Manahirana mihitsy. Za zao reraka be avy nanasa lamba dia amin'izay tsy mba omeny vola hoe hividianana goûter akory. Chut, ndeha handeha haingana aho fa mahasosotra. Hono ary Donia a! Ahoana? Fa tsy efa nandray karama ve nareo e? Ianao nilaza tamin'ny latsinainy hoe amin'ny zoma izay mandray vola. Efa nandray izay ka. Androany efa sabotsy. Efa nandray hoa izay. Dia aiza ary? Any amin'ny mama ilay iziko. An? Any amin'ny mama ahoana? Fa inona no mahagaga anao an'izany? Ahoana no tsy ho gaga amin'izany ko? Karamanao ko hoe mena amin'ny mamanao. Ka izay no mahazatra anah e. Mama foana. Mahazatra ahoana? Mama foana, rehefa mandray vola isam-bolana dia mama foana no mitantana anazy. Ianao anie izao efa manambady e. Tokony efa mba ny vadinao no mitantana ny vola fa tsy ny reninao izany intsony. Ary nareo ange izany tena tsy matoky an'i mama mihitsy raha izany e. Tsisy hoe tsy matoky an'i mama izany ry Donné a, fa efa hafa mihitsy izany olona manan-tokantrano izany. Ka tsy azonao ilay izy. Tsika miray trano ato. Inona maha samy hafa an'izany any amin'i mama sy any aminao? Ataoko mitovy ihany izany e! Dia ohatrinona izany no omenao azy? Ianao ty koa be fanontaniana ka! Ka tiako ho fantatra izany e! Tsy azoko mihitsy ianao. Karamako rehetra rehetra ka inona indray? An? Fa ianao ty ve olona maninona ry Donia a? Karamanao rehetra rehetra ve dia omenao mamanao daholo dia inona ny ivelomantsika? Mba diniho ihany. Hatramin'izay ny fiainanay tato nety tsara. Fa rehefa tonga ianao dia lasa nikorotana be ilay tokantrano. Dia lazao indray fa za manakorotana nefa ny fiainanareo tsy mba ohatran'izay olona rehetra rehetra. Aza mila vanona moa. Rehefa manambady izany rangahy ty dia rehefa mana samy manana ny tokantranony amin'izay ah. Dia ahoana izany izao reto liste reto? Reto zavatra tsy maintsy ilaiko ah. Fiainako manokana ireo io, io anaty cahier io. Jereo. Hum. Dia alaivo any amin'ny mama izany ko. Any amin'ny mama no maka anazy. Dia angata-bola ohatran'ny zazakely aho izany aminao? Alaivo an-tsaina fotsiny hoe za olona lehibe ity ndeha hangata-bola any amin'ny mamanao. Dia mba hety ve izany? Tsy mangataka anie izany ry Vero e! Soa na mihevitra. Fa ny anao rehefa makany dia hoe haka vola hoe hividy an'izao. Izany ve dia mangataka? Aa, tsy vitako izany ka. Miankina aminao ihany aloha io ko. Izao ary mba anontaniako anao e, hatramin'ny oviana izany hitantanan'ny mamanao ny karamanao? Mbola ankamantatra aloha izany ko. Ty tena lehilahy mohaka tsy. Hoentin'ny mamany amin'ny sangany fotsiny. Tokony tsy naka vady rehefa mbola tsy mazaka tena. Fa inona izao mampitabataba anareo ato izao e? Vao ary ananona ary dia efa heno. Mama koka. Mba mpivady mifamaly re izany e. Fa misy inona? Fa ahoana izany ry Vero a? Ianao mihitsy no henoko niakatrakatra teo. Donné ihany io e. Tsy azoko mihitsy reto ohatry ny zazakely. Fa misy inona hoa? Ok izany ry mama ho any a. Ady mpivady izany. Resakay manokana ilay izy. Sh! Ato an-tranoko nareo miadiko resakay manokana resakay manokana. Fa inona izao mampifamaly eo? Ka fomba mpivady ve ry izany ry mamy e? Ka tiako ho fantatra e! Hamahana azy mba tsy hiverenany intsony. Misy inona ry Vero a? Toa za indray mivandravandranao fa tsy miteny. Tsy misy ininona ka. Ha! Fa reto ve zaza maninona e? Tsy misy iniana ko mitabataba eran-trano. Mama koa tonga dia miakatrakatra be izany. Ka mamenatra olona zavatra ataonareo ko. I Ari ambavahady ary dia efa maheno mitabataba. Ao re fa laminay ry mama a, aza matahotra ianao fa tsy hiverina intsony izany. Manao ahoana tompoko ô? Manao ahoana ianao? Ato moa no lot 0910 C 247. Eny tompoko. Dia ato ve no misy an'le Rahantanirina Verohanitra? Ie, fa ahoana? Hay, afaka mandroso ve raha mba mety? Fa iza moa ianao azafady? Tsy izany fa le olona voalazako teo izany, zay, za moa mpampindram-bola e, zay ny asako. Dia nindram-bola tany amiko izy. Le, Inona hoe le ramose? ramatoa kely io. Nindrana ohatrinona? Efatra hetsy ariary tamin'ny iray volana lasa izay. Oh ry lanitra ô! Ikala kely iny ve maninona e? Dry, fa angaha moa Tsy izany azoko tsy izany. tsy nifanarahanareo ilay izy e? Tsy misy resaka ifanarahana izany ramose a, za koa ve dia handeha haniraka azy any amin'ny mpanjana-bola? Ay, ka mba an'azy manokana izany ilay izy e! An'azy manokana koa raha tsy Fiainany tia izy ity manokana izany vitan'izany. dia Ny fotoana nifanarahanay amin'ny faran'ny volana teo Ee, no ze tokony hanomboka ifanarahanareo any hamerina ramose izy. fa tsy misy idirako izany e. Ka ao ve izy sa Mba ahoana? hanala Mba te baraka tsy hiresaka ao aminy ary e, izy. te hahita azy aho. Tsy ao mihitsy izy. Fa lasa aiza? Asa, olona lehibe manan'ny alehany iny. Fa raha tsy adiso mpifaninona moa izany nareo tompoko? Vinato vaviko raha tsy vinato vavy ve hanao an'izany e? Dia ahoana moa no tsy ahalalanao izay nalehany sy izay nampiasainy an'ilay vola? Ka angaha iny miresaka amiko izany ramose a? Tsy hainao ve izany hoe vinato vavy e? Tena afa-baraka marina. Dia ahoana izany, inona ny ataoko ary? Humm, tsy fantako fa miverena rahariva raha afaka ianao fa amin'izay izy eto. Hay! Na aleo fa ampitako any aminy ny resaka e! Aa, ka za tsy maintsy miverina ka mila vola aho. Sh! Mandreraka koa izy izany. Ohatrinona tsara ilay izy teo? Efatra hetsy. Andriamanitra ô! Dia nataon-kala kely ininona aby izany vola izany? Mba misy ilainy azy izany ko. Matoa izy naka vola. Tsy nampoiziko mihitsy. Fa zao e, raha raha sanatria mbola tsy tratrako eto izy rahariva de ampiomany ihany izy amin'ny fotoana mahamety azy fa tsy afaka miandry ela loatra Aza matahotra ianao fa ampiomaniko soamatsara mihitsy izy ramose a! Zao Tsy mantsy maintsy no voaloha ny volanao. sady ny fepetra nosoniaviny tany amiko de zao, ny karatra nefany rahateo a de ny fanarahanay de hoe Raha sanatria ka tsy voaverina ao anatin'ny fotoana ifanarahana ny vola dia tsy maintsy misy solony izay, tsy maintsy misy entana alainay izany, valeur an'ireo vola nalain'ireo. Nga io Ka dia efa manana entana miomàna nareo. zany? Aa! Dia izay zava-misy ato aminareo ato ko tsy maintsy izay Ô foana tsinona. ramose ty a, ianao ve misaina tsara vao miteny e? Olon-kafa mindram-bola any aminao ko ny entako no batainao tena mampitandrina anao aho zay Ka fa ty tena loatra ity miakatra ity loatra raharaha ity ty nge a. no nomeny e. Tsy Ka loatra tsisy an'olona idirako hafa. mihitsy Ato izy no zany. mipetraka. Tena ataovy mazava tsara ty resaka ty ramose fa tsy ifanarahana indray raha vao zay e. Sao dia mba manao vazaha mody miady kosa nareo reto dia handany volako fotsiny a. Ka aleo tonga eo izy dia raha mahita eo e. Tandrema a. Sao dia mba hivarotanareo saka be loha fa nareo ihany no sahirana amin'izany? Tena hametraka plainte aho raha zao ny ataonao fa ahoana ny Oji. ahafahanao mikitikitika ny fananako? Ny volako tsy omenareo dia nareo indray ny hametraka plainte? Nareo ahoana e? Tsisy idirako mihitsy izany. Eny e, ao aloha fa hiverina eo aho rahariva. Mahatsiravina mihitsy. Fa iza le rangahy teo iny ry mama? Sh! Zava-doza ny anao. Zava-doza? Le mpampindram-bola reny iny e! Le olona teo iny ve? Eny hoa! Hitanao le mpanjana-bola reny? Fa angaha mama nindrana nampindrana. Mama mama inona? Marenina ny vava. Sh! Azavao tsara moa fa tsy azoko ange le izy e! Tena mila mieritreritra sy mandinika lalina ianao ry Donné amin'iny vadinao iny a! Nindrana efatretsy tany amin'ilay rangahy iny hono izy, dia ny fananana ato an-trano no nataony antoka any. Izany ve dia tsy fantatrao koa? Tsy mahalala an'izany aho ka! Tena marina ve izany e? Marina e! Dia nataony aiza izany izay volan'olona izay? Tsy fantatro mihitsy a! Ahoana koa nataon'i Vero izany? Tena mahatsiravina sady manala baraka mamenatr'olona. Ohatran'ireny hoe tsy voa-kanina ireny izy ato an-tranony any amin'ny olon-kafa any andeha hindram-bola. Menatra an'ilay rangahy teo mihitsy aho. Za indray aloha dia tsy manaiky an'izay e! Fampitady izay raha tonga eo iny. Ny tena loza manko dia izao, izany efatr'hetsy izany misy zana, misy, tsy maintsy misy zanany izany, dia possible mihitsy tafiakatra en'hetsy any izany vola izany. Ka ilay tombony ihany tsy rarahako e! Fa ilay izy manala baraka antsika mihitsy. Dia nataony inona ilay vola? Izay no tokony fantarinao izay hoe nataony inona? Inona izao ny vidiny tato an-tranonareo tato inona? Tsy mbola hitako aloha izay zavatra novidiany an! Oadray leretsy a! Zany ary moko! Fa izy koa zany lasa aiza? Fa angaha tsy nareo mianaka ny eto an-tanàna eto? Ka tsy hitako teo ny voan'ny tranoko, olona manana ny lohany nenao. Dia nankaiza foana ary izy? Tsy azoko mihitsy inona ary ny hanambadiana an'ireny. Eny e! Dia inona ny atao amin'izany ry mama aloha fa tsy vaky ny lohako. Inona ny atao amin'izany? Aza ampidirina amin'izany a! Za indray no anontanintanianao inona ny atao amin'izany? Ka misy fiain- ka fiainantsika isa ato an-tokantrano nge izany e! Tsy mila an'izany aho Donné a! Rehefa tsy voalaminao izay a, ka za ny angavianao handamina an'izay, dia efa miomàna fa hisy sakoroka eto. Aza atao an'izany kosa moa fa tsy tsy mety izany hevitr'i mama izany ka. Ka le rangahy zao tezitra be lasa any tsy maintsy ho alainy hono ny entana ny valeur an'izay volany izay. Rahariva izy milaza ho avy eo dia tsy ilaiko mihetsiketsika eo tsony nareo roa rahariva. Heno izay, raha vao tonga eo ny tonga dia tazomy. Vehivavy mitonatonana tsisy ilaina azy mihitsy. Hono ary kala kely ity, aiza izay efa tretsin'olona izay? Mba asio fanajana kely ramatoa fa mbola tsy namingavinga anao aho hatramin'izay a! Aza itarina be le resaka e, zavatra tokana fotsiny ny andrasako aminao a! Nataonao aiza izay vola izay? Nanaovana inona? Izany ry Vero a! Ataonareo inona moa izany no izay nanaovako azy any e? Ha! Ataonareo inona ahoana? Ato an-tranoko ianao no manao hadalana aoka izany indray nametrahanao an'izany fanontaniana izany? Nataonao aiza ilay vola? Ka za anie tsy omenareo vola e! Dia mba nilaiko. Ka tsy azoko. Tsy ampy hanina ve ndry ato an-trano? Ha? Inona no tsy ampy? Fa nga moa izany ny fiainana vitan'ny hanina fotsiny? Ka inona no tsy ampy ary e? Manofa trano ve? Mandoa jirama ve? Manao inona? Hay, raha tianareo fantatra dia mba manomana ny ho aviko aho. Vero a! Oadray! Ianao izany nge mba nanao foana mihitsy e! Ary efa mitetika ny hisintaka ve izany ramatoa kely ity e? Han? Hanomana ho avy any ivelany any? Fa nga moa ity fiainana ity dia izao ihany e? Nga androany ihany ny fiainana? Farafaharatsiny an! Tokony mifan- tokony mba nifampiarahana ilay Oui, zavatra natao. zay no tiako tenenina, tiako hatongavana. Dia fa maninona moa izany ny fananako ato an-trano no atao antoka any ivelany any? Sady manala baraka, kaotin'ny mangalatra izany an! Ka hanorana sa hanavandra e? Shh! Ty tena zaza tsy mahalala fomba, ratsy taiza mihitsy. Shh! Mahatsiravina. Ary aza mba mifampikasi-tanana kely an! Sady mbola be vava be fa Ny maneno reniko ihany. niteraka ahy raha mbola tsy nikasi-tanana ahy. Dia rarahiko inona Dia izany e? lazao indray no miseho mikasi-tanana. Ka vehivavy tsy mahay mitaiza koa ny reninareo. Alamino ilay resaka fa aza mitabataba moa Inona ka. no alamina amin'izao koa inona? Sh! Nareo no tsy mahay maka vady any. Tsy mba manaiky an'izao intsony kosa aho aloha e! Dia haninona? Iny koa ny valiny. Ohatray. Aty ve fa aza manao an'izany aza. Ka ongotako Aza miady moa e. Miala ry Aty aloha ka. Tsy amelako ity volony ity raha tsy miongotra tanteraka Apetraho ny vero a. Miala ka. Hamono reny izany ianao. Hamono reny izany ianao. Ataoko mama ihany. Miala wa. Mama. Avelao aho. Ary. Mialà teo ianao koa e. Matsiravina mihitsy. Ela nandeferako taminao ramatoa ty a. Tsy mba manaiky an'izao intsony aho. Ary efa fantatra anie ny tsy fitiavanao ahy hatramin'ny voalohany e! Dia maninona mbola niditra ihany efa fantatra izany. Ianao Ary izay koa no mba mihitsy ny miseho marina. mi-guider ny tokantranonay eo. Tena tsy tia anao mihitsy ary kala vero hatramin'ny vao nanomboka. Izy mianaka a! Henon'olona ange izany tabatabanareo izany e! Tsy ratsy intsony Idiranao izany e! koa izany e! Mba Avelao izay mifandeferana aloha moa e! hifamaly. Efa ela no nandeferako dia alao aloha mba hiteny. Olona mainty kely ngita volo zanaka andevo rehetra Nareo izao tsisy mba a- miseho manjakazaka ato Maninona an-trano tsara? ao. Oui! Fa Iza ianao no tsy angamba mahalala inona? an'izany? Tsy ianao mihitsy ramatoa kely ity no neritreretiko ho vadin-janako a! Dia mahita zany ianao, mahita andevo eo. Mahita andevo io androany e. Za lazaiko fa andevo. Tsy zakako izany. Kela mpamosavy ty a! Janony avelao! Kay! Maty aho. Zao ry Donné a! Ahoana? Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra ianao a! Na izaho no hitantana ny tokantranonao na ny reninao. Tsy azoko mihitsy zavatra teneninao izany. Ka tsy mety intsony izao fiaraha-monina izao e! Tsy hitanao ve ireny zavatra nitranga ireny? Ka avy aminao ange ny fahadisoana e! Nareo tsy azo alamina mihitsiny! Samy manana ny lohany! Ny vy tsy mikitran-drery e! Misy antony ao. Amin'io an, nareo mananao foana, aiza koa misy an'izany mindram-bola any amin'olona zany, nareo no mampisy problème amin'ity tokantrano ity e! Ka efa tsy laoniny intsony le ataonareo ko. De inona zany tianao tongavana? Raha ohatra ka za no tianao an, de andao tsika hiala tato io tokantrano. Fa tsy mety tsony de ny karama za no mitantana azy tsika sy ianao mivatana fa tsy hoe omenao andreninao de avy any indray vao makaty amintsika tsy mety tsony zany ka. De mama zany avela hipetraka rery ato? Asa! Fiainana zany tsisy idirako tsony fa ny antsika zao no asiako resaka. Oh ry Vera a! Mba jerena ihany nge ny rafozana e! Raha tia ahy ianao an! De tsy maintsy mitsindro an'io reniko io. Olona efa azo amoron-tevana io ve dia avela hipetraka irery eo? Mba mieritrereta. Olona tsy azo iaraha-monina io koa ahoana no iarahako miaina amin'io e? Leo aho. Sady tsy henonao angaha ny teniny teo hoe tsy tia ahy efa hatramin'ny voalohany izy. Henoko mihitsy ka. Mavesatra anie ireny teniny ireny ry Donia e! Aiza koa nisy an'izany hoe olona ngita volo hoe andevo hoe mpamosavy hoe izany ve dia ho rariny? Ka izao no tsy tsapanao. Za ange no tia anao e. Za no vadinao fa tsy izy mihitsiny. Tsy tsy tokony hoe mieritreritra hiresaka olona zany ianao. Za fotsiny jerena. Hum. Ka raha mbola iray trano ato aloha dia tena tsy vitako intsony e. Ao ary fadiniana aloha e. Mama! Mama! Hum. Nga anao mbola tsy matory? Midira e. Mba hiteresaka aminao ry mama. Ah, ahoana? Eh, ah, tsy izany ry mama fa rehefa nandinika aho izany an, amin'ilay savorovoro ny fiainantsika ato amin'ity tokantrano ity, dia ohatran'ny marina mihitsy ilay hoe ny hava-tiana tsy iaraha-monina. Dia ny tiako hatongavana izany ry mama dia izao e. Hmm. Mangataka tsodrano izany izay sy very. Aleo izay mba hiala amin'ity tokantrano ity. Mba hialana amin'ilay savorovoro izany. Satria ve ianao mieritreritra ry Donné hoe izany no mahatonga an'ilay savorovoro? Aa, tsy hoe izay ilay izy. Fa ilay fikambananareo mianaka mihitsy no tena olana. Dia ny metimety angamba aleo izay hitady tokantrano hafa any mihitsy. Izao no teneniko anao zanako a. Teto foana tsika sy ianao niaraka, vao teraka ianao. Tafitako ianao tamin'ny fianarana. Nahitako asa tsara ianao. Niaraka teto foana tsika nandritra izay firy taona izay. Dia nony tonga avy eo io kala vavy mainty kely ngita volo io, dia ho atakalonao anà? An? Ah, tsy izany mihitsy ka. Mahatonga izaho miteny an'izany dia ny fitiavako an'i Mamy e. Izany ve ny fitiavanao anà ry Donné? Ho arianao eto aho? Dia raha misy zavatra mahazo anà eto, marary aho reny hitanao tsara satria ny taonako efa miakatra. Marary irery ato aho, ka tsy avelany handeha hamangy ahy aty ianao dia inona moa izany no mba fiafaran'ity reninao mahantra ity? Izao kosa ry Mama e, tsy midika hoe ny fandehananay mitokantrano any no hoe hanariana an'i Mama, tsy izay mihitsy ilay izy fa handaminana ilay tokantranontsika anie izany e. Tena zakan'ny kala very marina ianao, reny ny tena hoe lohan'andevo. Tena marina e! Miala tsiny aho raha miteny an'izany aminao. Ohatr'izay izao an! Raha Saholy kely no vadinao, taiza ny fiainantsika telo mianaka ohatr'izay? Efa tsy anjara ireny ry mama a! Tsy anjara ahoana fa ianao Efa very mihitsy ny anjarako dia aza aza tohizana intsony izany. Dia tsy haiko aloha Donia fa izao ny ahy ny teniko ary e! Izaho tsy hitso-drano anao izany mihitsy a! Dia izao, raha vao mivoaka an'io varavarana io ianao dia aza miverina eo intsony, adinoy ny momba ahy rehetra rehetra. Dia efa tsy zanako intsony ianao izany a, tsy reninao intsony aho a. Samy afaka isika mianaka, sasana ny tanana madio dia rava tsisy maratra. O ry mama. Izay izany no tianao izay. Izay ve izany no teninao farany amin'ny zanakao nefa ianao milaza hoe tiako, tianao za? Ka tsy tiako ianao hiala eto amiko ka. Aa. Mama kosa tia tena raha izany ka. Izao no tokony ho izy e! Tokony ampianarinao ny vadinao mandefitra miaraka mipetraka amiko ato za ary izany ange tsy tsy za anie tsy nandroaka anareo e! Na dia efa reny aza nanaovany anah aiza koa misy an'izany hoe vinanto hikasi-tanana rafozana izany fa mandefitra aminareo mandefitra aminy moa izany no tena marina e! Mandefitra aminy aho a! Azonao tsara ny zavatra tiako tenenina? Mahazo mipetraka eto ihany nareo fa tokony kosa izy mba asainao manaiky ahy sy manaja ray aman-dreny amin'ny maha reny ahy. Zao ary ny fiangaviako amin'i mama farany e. Henoy tsara. Hipetraka ato izay an. Fa kosa aleo kosa moa hivero amin'izay ny hitantana ny vola e. Satria io manko no tena mahatonga ny disadisa. Ordonné a! Ianao ve mba misaina e? Vehivavy tia rendrarendra sady tsy mahay mitantana iny ve no asainao mitantam-bola? Ka zao, ho ampianarina mitantana izy ko! Fa tsy moramora izany ko! Avelao moa mba handeha amin'izay ry mama a! Ho hitantsika ihany rehefa tena hoe tsy mahay mitantana izy. Zay izany ko ny vola ko moa anareo ko. Azafady madama fa tena tsy andriko intsony mihitsy a! Ary ianao tsy nitranga araka ny fotoana nifanomezana. Ka Ohatran'ny tsy arirariranao na- be ihany ilay ambim-bola aty. Mbola tsy nisy anie ilay izy ramose e! Ka tokony tonga tany amiko ianao farafaharatsiny, za anie tsy adala fa azo ifanarahana tsara e! Maninona tsy mitranga fotsiny izao, ahoana kosa ny hilamina amin'izany? Ka natahotra anao ako. Sao dia manahirana izany an! Dia ahoana izany? Inona ny azonao atao izao fa tonga eto aho haka ny volako? Mbola tsisy mihitsy eo izao fa maninona raha mba miandry kely e? Tena tsy afaka miandry intsony kosa aho. Efa miely izay niandrasana indray, misy fetrany daholo ny zavatra rehetra. Ka tsy hitako mihitsy anie izay atao ramose e! Izay koa ity mbola tsy nandray vola rahateo. Mikaroha hevitra hafa ianao fa za indray aloha dia tsy miala maina teto izany androany. Dia ahoana izany? Sa ve io télé anay io no entinao? Ohatra e! Tonga dia mety amiko mihitsy io. Nefa dia ahoana hoy sisa ilay vadiko raha maheno an'izany izy? Aa, dia efa nareo indray no mifandamina any ko. Zay izany, ahoana ho bataiko a? Oka Rehefa tsy mahita aloha ka. vahaolana hafa ianao. Oka ihany aloha aloha fa aleo aloha dinihako kely. Nefa dia inona re e? Io izao mba zavatra mba hoe valeur io. Hono hoa ramose a! Saika mba engaha farany aloha hoe aleo mba hiandry an'ilay fandraisam-bola ny vadiko amin'ny faran'ny volana e! Ataoko indray mandoa anie izay volanao izay e! Tsika anie izao vao vao 12 e! Oviana hifarana ny volana? Mbola misy 20 andro eo. Ka izay Tena tsy afaka no- miandry an'izany intsony aho. Efa Izay tara no- be ilay izy fa raha mba ka tsy nanao fahadisoana ianao tsy nampaninona ahy. Izay no ataoko anao hoe tonga dia miara alohako daholo fa tsy hoe aloako Fa inona ny tsikelikely olana intsony. raha hoentiko ity télé ity e? Efa izay rahateo no efa hitanao fa mety teo. Oay! Tonga dia samy milamina tsika. Fito hetsy anie nividiananay an'io télé io ramose e! Volanao 250. Sk tsy aleonao mandefa an'io dia milamina ianao amin'izay toy izay mbola arakarahana eo koa amin'ny faran'ny volana izany. Tch, dia ahoana izany? Izay e! Ao fa za koa maika. Misy baoritra ve hitondrako an'ity? Dia tokony mba manampy aloha izany ianao fa aiza koa dia io dia ho 250 fotsiny. Manampy ahoana? Manampy volako, manindry. Omeko 100 izany nareo. Hay! 700 hoa nividiananay an'io sady tele vao haingana kely io. Na izany ary tsy, raha ho amidy ity tsy lafo 700 izany. Ny zavatra rehefa occasion dia tsy maintsy mihena ny vidiny, aoka ho fantatrao tsara izay. Na vao tamin'ny iray volana ary nividianao io dia efa occasion izay ny anarany. Ny valeur an'ity zany zao azafady ange ianao e. Ah. Ny valeur an'ity télé ity raha tena hoe tombanana dia eo amin'ny 400 eo. Zay. Za zao zay nieritreritra hoe alao ary erako amin'ny vadiko loha sa ahoana? Ka mangataka andro lava nareo dia ma tsy mandreraka be zany. Fa zay no izy, hoentiko ity dia manome 100 anareo aho. Dia samy afaka isika. Io ambony armoire io ary mibaoritra e. Reto entana reto mba hisoro kely azafady. Tena raharaha ty. Zay dia milamina nareo ko. Zay ary e. Eny ary e. Manaraka indray. Ye, atao inona vilaniko? Esory teo ty. Ary iza moa miteny ampiasana ny fataperako? Io. O ramatoa ty a! Tatiny ah! Vary vao mangotraka ve dia ahoaka anao ny saribô? Maninona raha avelao masaka aloha? Ka za koa mba maika e, za ary efa noana zany. Tsy rariny mihitsy izao zavatra ataonao izao a! Mba asio fanajana ihany na izany aza. Ianao anie izao no tsy manaja ahy e! Maninona moa izany ny fananako no tonga dia kitikitihana sady tsy miera no tsy manontany tsy manin tsy maninona angaha izy ity fa tapera tsy miasa? Izany no tsy azoko mihitsy. Fa fa angaha moa tsy anay io? Fa angaha nareo efa nividy? Ha? Fa le anao anie le efa simba iny e! Fa efa nividy ve nareo ny fanontaniako e? Za anie no nividy an'io e! Sa mahita fatapera vaovao eo dia tonga dia hoe anareo fotsiny amin'izao io? Tsy haiko indray aloha ny amin'izay a! Fa matoa mipetraka eo io dia anay. Maivan-doha dia andrahoy amin'ny tany eo ny varinareo. Lozana ny vary-pananana fotsiny moa ko aiza ny anana na fatapera aza. Tapitra amidy aby ny entana. Tsisy idiranao izany fa fiainanay izany ramatoa tia. Ary maninona koa moa izany ilay rastako iny no tapahana e? An? Tapaka le mopy ao! Fa natao inona? Sao dia mba tsy za kosa nanapaka an'izany a! Fanendrikendrehana fotsiny izany. Fa tsy nareo ve nanasa trano tamin'ny maraina teo e? Nenao koa dia za foana no ilana vanona eto amin'ity tanàna ity. Eii. Ohatran'ireny olona ratsiana ady ireny tsy mahita ilana vanona raha tsy za. Ratsiana ady. Fa tsy ity ve izao ny ratsiana e? Sh! Enga anie mba tsy hanahaka anao ny zanako. Hehehe! Aiza no tsy hanahaka eo ramatoa ty a! Zanako ve ny dadany dia. Sh! Tsy tiako aloha raha ohatranao ny izy e! Raha hoe tena donné tokoa ny dadany. Fa averinao fa ho iza indray? Asa! Ity vavy ity dia mipetsopetsona mihitsy. Izao fotsiny ny an'ny teniko kalakely ity a! Fananako tsy mila kitikitihana intsony mazava angamba izay a! Fa raha te hahita vehivavy indray dia tohizo ihany ity fomba ratsy ity. Koa maninona moa izay no tsy navelan'ny tokantrano rehefa izany? Za angaha no tsy namela? Ny vadinareo no tsy mahasaraka ahy. Ohatra e! Ataovy mazava ny resaka. Ary miala ianao handrovako an'ity saribô ity fa tsy. Kay! May aho! Fa any handoro velona mihitsy ve ry ty no tetehana? Asako! Rehefa tsy mahay miaina ve tsy handeha amin'izany ihany? Ampangino kely ny vava fa velesiko amin'ity fatapera mamay eo ity a! Miteny aho izay. Alefaso e! Nga koa misy matahotra? Ohatra e! Toa ity indray ny be vava. Vehivavy ratsy saina. Humm, ndeha ndeha fa tsy hiady amin'ny adala. Eii, vinantona adala zany ko. Fa naninona ity ry Vero a? Dia tsy haiko fa niditra tao an-tranonao tao izy a. Dia nihinan-javatra avy any dia dimy minitra tao aorianan'izay angamba dia nitsipaka. Maninona tsara hoe ikala kely ity? Dia tsy haiko hoa fa zany e, nisy nandrovy be ny vavany. Izany ve tsy namisavia tena tao ny zanako? Avy ao aminao izy nihinan-kanina koa namisaviako ahoana? Avy ao amiko ahoana za ary tsy tao akory? Sh! Ka izy niditra tao an-tranonao fa ianao no tsy tao. Tsy te hahalala an'izany akalakely ity fa raha maninona io fa ampitahitsika sy tena. Ataovy izay hasitrana an'io haingana. Ka tsy Nareo irery no tao. Tsy laozan'ilay famaliana aloha fa ny dokotera anontaniana izay manjo azy e. Sh! Tena maty aho Donné a. Inona ny ataoko raha lasa ianao? Ndana hoa aloha anontanio ny Sendra dokotera fa an'izay za miandry vehivavy azy tsy eto. vanona ity. Zanako a. Jereo fa tady hanao crise indray any izy izany. Antsoy aloha ny dokotera. Maty ny zanako marina. Donné a! Donné! Ary eo aloha mba fafafao ny vavany fa za handeha. Donné koa rangaha. Aizako ilay mofo dipaina nasaika hamelezako an'ilay ramatoa iny no hohaniny tao. Shh! Inona ary ity? Izao izy indray toy ny voa. Enga anie mba tsy haninona ity marina. Efa tany amin'ny dokotera dia izao no teneniny. Mety ho azo tsaboina ihany ozy io, mety a! Fa tsy ni-garantie ilay dokotera. Fa izao izany a, raha fantatra ozy ilay zavatra nohaniny dia izay no tena hahamora ny fitsaboana azy. Fa ny zavatra ohatr'izao ozy a, tsy azo omena fanafody fahatany fotsiny amin'izao. Dia nefa ny analyse mety tsy ahitana an'izay, na mety mahita ihany izany fa Tsy maintsy miakatra any amin'ny Institut Pasteur any Antananarivo ny analyse dia nefa mbola ela vao mivaly dia izay vao fantatra hoe inona ny zavatra nohanina vao azo ohatran'io. Dia atao ahoana izany? Ah, mofo dipaina no nohaniko. Kiala vero a! Ahoana moa ny halalan-tena an'izany hoe mofo dipaina no nohaniny tao an-tranoko tao? Nefa eo milaza fa tsy nahafantatra an'izany. Ka nisy mofo dipaina tao aminao tao. Fa nga koa zany tena niditra tao an-tranoko tao? Ianao koa moa izany tonga dia mitenatena ery. Alao mihitsy hanazavako azy any amin'ny dokotera. Dia haingana, mampitandrina aho izay a! Hum. Manao ahoana ianao Donné a? Mbola malemilemy daholo ny vatako manontolo mama. Izay aloha logique be e. Fa notenenin'ny dokotera hoe maka aina tsara mihitsy ianao amin'ity herinandro ity dia tsy mivoaboaka mihitsy a. Izany ve? Fa ato an-trano aloha izany ohatran'ny hoe niditra hopitaly ihany fa mba aty an-trano. Dia tsy afaka miasa aho izany? Tsy aza mieritreritra an'izany aloha. Saika maty anie ianao Donné teo e. Izany e? Tena zava-doza. Pozina mahery vaika tena dokotera aza mivanàka mihitsy. Tena tsy nampoiziko ry mama. Ka ianao mihitsy izany no tena ciblena an'iny zavatra iny? Izay mihitsy. Fa sendra tsy tao aho. Dia izay no nahatonga anao voan'ilay izy. Fa inona koa izany no nahatonga anao niditra tao amiko tao e? Ka za tamin'iny nangetaheta be mihitsiny. Dia tao aminay tsisy rano dia nankany an-dakozianao aho. Dia jereko aho tsy nahita rano aho fa mofo dipaina no nisy tao. Dia nihinana an'iny mofo dipaina iny dia iny no nahazo an'ahy. Hum! Tena henjana izany raha vehivavy. Tena vehivavy tsy fanao ianao ka. Tena tsy nampoiziko ry mama. Dia mba mampitandrina anao ary Donné rehefa maka vady amin'ny manaraka. Izaho tsy adala manolotra vady tsara ho anao nefa ireny ny safidinao. Raha ny tiako aloha ry Donné a, tena tsoriko aminao ny ato am-poko, tsy manambady izany intsony ianao fa eto tsika mianaka miaraka mandra-pahafaty a. Jereo tsara anie ny fiainantsika tamin'ny ianao tsy nanambady e, milamina ery, vao nisy an'ikala mpamosavy iny dia jereo ireny, korontana ambony ambany. Dia ho lany taranaka izany tsika? Koa maninona moa? Inona ny olana? Tsy aleo ary tsisy toy izay manan-taranaka ohatr'ireny. Dia mba eritreritra indray ny renahy e. Eh sao dia mba hiverina izany Saoly izany indray tsika? Saoly efa lasan'ny olona koa miveravera koa eh moa. Ady teo tena ohatran'ny mpanefoefo be hono nahazo azy tao. Izany e? Faly ery ny ray aman-dreniny tao. Zao izy ry mama a. Za mieritreritra hanambady any any aoriana any. Fa zao de omano de manomboka izao ny saina a. Fa raha hanambady aho de tsy hipetraka ato izany intsony fa aleo tonga de manapa-kevitra misa- mitokantrano izany e. Satria raha ze vady alaiko eo an, na tsara io na ratsy, rehefa mitakosokosona nareo mianaka de tsy maintsy misy fifandirana foana io. Sady nareo vehivavy an, tsy mba mahay mifandefitra mihitsy. Eii. Dia mba ilana amin'izay an, dia aleo misintaka amin'ny tokantrano mihitsy. Asa noko. Izay no mety e. Izay izany. Nifarana hatreo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Hava-tiana. Tantara nolalaovin'i Aina, Sahondra, Mbola ary Solofo.